Amin'iny vaovao iny ihany dia miantso ny fanjakana ny mpianatra eny amin'ny anjery manontolo amin'ny famahana ny olona ny CC satria dia matsiaro tena ho lasa sorona sy voakorotana amin'ny fampiatoan'ny mpampianatra ny asan'izy ireo. Mbola Jiby Maradaniela sy Laza Morgana trano mitatitra izay vaovao izay. Mangataka ny amahan'ny fanjakana ny olona ny mpampianatra ireo mpianatra eny anivon'ny Université n'Antananarivo mba tsy ho lasa ny mpianatra no sorona sy ho voakorotana amin'ny fampiatoan'ny mpampianatra ny asa fampianarana. Io zany tena marina ny avy amin'ny fanjakana ihany mahatonga ny satria dia aty amin'ny université zany resaka vola foana matoa aty misy foana ihany dia resaka vola zay. Anjaran'ny fanjakana zay ny tokony hanao an'izy hoe ahoana ny tokony androany nisy tamin'ireo mpianatra teny anivon'ny anjerimanontolo no tsy niditra an-dakilasy noho ny tsy fahatongavan'ny mpampianatra. Tsy mianatra fa maninona tsy mianatra? Tsy tonga ny mpampianatra. Ny mpampianatra Apokaroka mivondrona ao anatin'ny CSS dia nanapa-kevitra ny ampiato ny fampianarana efa ho herinandro androany izay.